takarivany 5 aprily 2022 toko lasa toko vavy ankafaliana no iarahanay aminao ary anasanay ianao ampanajana ny anjohitra farany ity fampalalam-baovao amin'ny teny malagasy eto amin'ny fahitalavitra ma TV ity ho amin'ny rampitso alahady 2 ny volana aprily dia misy amin'ireo fiangonana FJKM fiangonana Jesosy Kristy eto Madagasikara no misafidy ny anatanteraka ny fanompoam-pivavahana misy ny fepetra napetraka ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny prefekturan'ny polisy entina iadina amin'ny fianaky ny aretina coronavirus no antony nandraisana izany fepetra izany io no fantatra raha tsika ao anatin'ity fanazavana ity tsara ho fantatra. Tsy maintsy raisina lisitra avokoa ny anarana ny adresa ary ny laharana telefonireo mpivavaka tonga manatrika fotoam-pivavahana amin'ireo fiangonana Ivora Ampitso alahady 20 aprily. Hoy ny Général Ravelonarivo Angelo, préfet de police n'Antananarivo. Ankoatr'izay dia tsy maintsy mahazo fahazon-dalana amin'ny prefektura ny fiangonana izay hisokatra raha Ampitso. Fandaminana zany dia manao ny prefektura zany no mamea ny fahazon-dalana fa misy condition maromaro zany le izy toy ny le fepetra moa ny fepetra amin'ny iadina amin'ny fiparitahan'le virus zany dia tsy maintsy manao lista zany ireo le mpivavaka zany ny fiangonana dia misy ny contactan'le olona zany dia 10 iny zany ao daholo ny ampy contactany ny adresiny koa raha azo atao. Ny anton'izay moa zany dia hoe raha sanatrika misy virus ny circule dia efa mahazo contactena daholo zany le olona rehetrarehetra. Ny manarak'izay koa zany ireo le fepetra rehetra le distanciation sociale le 1 mètre ny fanaovana désinfection isaky ny hiditra zany fidirana dia manao désinfection dia mivoaka koa zany alohan'ny idirany manaraka indray satria mety misy fidirana maromaro no ataon'ny fiangonana ray dia manao désinfection dia isy ny contrôle dia fampiasana gel moa zany eo eo. Namarany préfet de police ihany koa fa hoentitra ny fanaraha-maso atao amin'ireo fiangonana ary manamafy ny tokony hitandremany ny tsiraray ary anarahana antsaka sy andava ny fepetra iadina amin'ny valana aretina coronavirus ny préfet de police n'Antananarivo. Azo maintsy atao zany hoe anaraka tsara tsakany sy andavana nireo le fepetra rehetrarehetra izay apetraka ireo zany dia isy zany ny contrôle ho atao. Mazava ho azy moa zany fa ny zavatra mety izy dia mety hoe miandry déconfinement total mihitsy zany vao afaka misokatra le fiangonana raha sanatrika tsy voaraka zany ireo le fepetra napetraka ireo. Ny sareko ny saintsika fotsiny dia hoe tany Italia ny tao am-piangonana ny atombony tena ny paritahan'le izy 150 mpivavaka zany ny ray contaminé dia iny no nitatra na tonga le faty be mikararana an'io ka zay no tsy maintsy hitandremantsika amin'ny fisokafan'ny fiangonana partielle ty. Raha ny fanazavana dia ny fahazon-dalana Ivora Ampitso alahady 20 aprily no nomeny prefecture de police androany. Raha ny zava-misy dia saika ireo fiangonana FJKM no tena betsaka tonga nametraka fangatana teny amin'ny birao ny prefecture de police Tsimbazaza. Nilaza ireo mpitandrina amin'ny fiangonana FJKM fa vonona ny anaraka ny fepetra entina hisoroana ny fianaky ny valana aretina coronavirus ho an'ny FJKM alarobia ambony loha manokana dia hizara amina efitrano samihafa ny mpino rehefa nisy ny fandaminana napetraka. Efa mizara tia mihitsy zany zay tia mampolisaky ny manatrika fampivavahana dia mbola ho anontaniana ihany tsara ato hoe eo am-piangonana 10 satria le hoe isaky ny fivoriana isaky ny salina zany dia zay manana akany dia afaka manao 10 ve any amin'ny akany misy efitra maromaro amin'ny sekolinay dia mbola anontaniana tsara ato le izy. Any anay efa misy an'le maraim-baovao rehefa mahazo lalana tsara dia efa misy maraim-baovao amin'ny enina maraina fa betsaka eo amin'ny 10 latsaka kely eo manatrika an'izay fa ny alahady mihitsy zany tia ilaina eto zao efa nitifirina le fanafody ny trano manontolo le nity ivavahana na any amin'ny akany zany na ao amin'le trano sekoly mazaka ohatrany akany lehibe zany izy mazaka olona any amin'ny zato mahery zany fa 10 ihany mety trao
dia ankoatran'izay nasiana inoke nasiana na efa misy le gel reny a solana tanana dia misy eo amin'ny varavarana nasiana tapino hoe ana fanafoty. Lalamafeny koa ny eo anivon'ny komity foibeny FJKM fa ankoatra ny fampaherezana ara-panahy dia misy ihany koa ny fiangonana amin'ny sosialy sy ny fanabeazana ao anatin'ny fiatrihana ny valanaretina coronavirus. Sy ny fiangonana mampianatra ny hitsy inona voalohany sitafon'Andriamanitra zava-misy ary indrindra tsy vitany mampianatra hoe zao ny fiarovana zao no fiatrehantsika zany fa nampiavaka ny fiangonana koa dia manao asa sosialy zany hoe manampy an'ilay olona sahirana eo anivon'ny fiangonana eo anivon'ny fiarahamonina sy ny tanàna sy faritra misy azy zany anipana satria ilay olona ny sahirana ny raha mana tsisy mpanambola tsony zao afa-tsy mpanjakana zay zao fiteny mpahidy-karena fa ny anjaran'ny fiangonana dia mizary ny arem-pahasoavana omen'Andriamanitra ny tsirairay avy. Ankoatra ny fiangonana FJKM ny eo anivon'ny fiangonana FLM ihany koa dia malalaka ny tompon'andraikitra isam-piangonana amin'ny safidina iverina isokatra anaty rahampitso alahady 20 aprily. Ny diocèse tsirairay kosa no manapa-kevitra ho an'ny fiangonana katolika. Mikasikiza indrindra dia nilaza ny Monseigneur Don Marie Arsène Razanakolona fa mbola tsy hisokatra aloha ny fiangonana katolika eto amin'ny diocèse n'Antananarivo. Miandry amin'ny herinandro avy izao kosa vao ilaza ny fanapa-kevitra momba ny famerenana fanokafana ny fiangonana ny eo anivon'ny fiangonana anglikana. Mbola mitohy kosa rahampitso alahady ny fotoam-pivavahana tarihan'ny filoha-mpiangonana 4 eo anivon'ny FFKM izay andeha mivantana eo anivon'ny onjam-peo sy televiziona nasionaly sy ny tsy miankina manomboka amin'ny 10:00. Fa tsy mbola misokatra kosa ny fiangonana katolika eto anivon'ny diocèse n'Antananarivo raha nambaran'ny archevêque n'Antananarivo ny Monseigneur Don Razanakolona zany androany teny andohalo teny ho an'ny fiangonana katolika moa zany raha tsy ahivana dia anjaran'ny évêque tsirairay isaky ny diocèse no manome toromarika ny amin'ny isokafana na tsy ho an'ny fiangonana katolika. Rahantsika ty fanazavanty ka eto amintsika diocèse n'Antananarivo atsika kristianina katolika dia izao no toromarika. Voalohany tsy mbola misokatra ny fiangonana katolika eto amin'ny diocèse n'Antananarivo. Faharoa mitohy ny fankalazana ny Eukaristia ataon'ny prêtre ao am-piangonana fa tsy atrehan'ny vahoaka an'Andriamanitra. Entanina ihany koa ny kristianina hanaraka ny Eukaristia masina amin'ny alalan'ireo haino manjery Radio Don Bosco, Fahitalavitra IBC sy ny Dreaming samy amin'ny 7 maraina. Tsy ambakan'izany ihany koa ny fandaharana ao amin'ny TVM. Ankoatra ny fandaharana mivantana miainga avy aty amin'ny katedraly Andohalo ny amin'ny Radio Don Bosco dia tsy misy paroasy afaka mandefa fandaharana anao haino manjery na izanaiza. Ny any an-tokantrano dia mba samy onana tsara ara-panahy sy ara-tsaina ary ara-batana. Anatin'izany ny toerana mba atao madio ny fitafiana tahaka an'izay ihany koa dia toy ny manatika fitaom-pivavahana any am-piangonana tsika amin'izany. Tsy misy zavatra hafa atao fa mba mifantoka tsara amin'ny bavaka iombonana. Hitramin'ny volana May ary sika izao afaka andro vitsivitsy izay volany Masin'ny Maria ka anentanana antsika anao rosery sy anao ny litanian'ny Virgine Masina isan'andro isa-tokantrano mandritra ity volana ho avy ity. Fanentanana moa io ho afaka tsika raha basoa raha tsara tsy afaka tsy manahy moa fa ataovy ihany ny vavaka. Eto mpamaranana ary dia manatery hatrany ty fanambarana ity mandrabisian'ny fanambarana manaraka arak'izay fivoaran'ny toedrara ara-pahasalamana eto amin'ny firenena zay fanapa-kevitra raisina avy aty amin'ny diocèse. Dia sady makahiry anareo rehetra no fijanonareo omba ny fahasoavan'Andriamanitra ray zanaka sy fanahy masina. Natao teto Antananarivo 20 aprily 2020 ny archevêque n'Antananarivo. Saotra to.
ajantsika hatreny amin'iny fa tahorinany tanàna ny Fianaratsoa dia ny mponina sahirana teto Andrenivohitra indray no nahazo ny tosika fameno izay notanterahana teny amin'ny lycée technique Larby ny fanombohana ny fizarana ny vola fanampiana ho an'ny teto Antananarivo. Nitarika izany moa ary nizara izany ny filoham-pirenena sy ny ben'ny tanàna n'Antananarivo renivohitra araka izao fanampanazavana izao. Misy 703 ireo fianakaviana nisitraka ny fanampiana tosika fameno izay toa anara sosialy avy amin'ny fanjakana malagasy sy ny banky iraisam-pirenena entina hanampiana ireo tokantrano tena sahirana sy marefo. Vola iray hetsy ariary ny tosika fameno ka raisina amin'ny alalan'ny postra monnaie. Fokontany misy 10 misy Alarby Amboniloha, Ivandry, Soavimasoandro, Morarano sy Ambodivoanjo ao anatin'ny boriboritany fahadimy misy no nisitraka ny fanampiana amin'izao fiandohany izao. Voalohany voafatina mba hoentina hifampitsinjovana amin'izao sedra lalovan'ny firenendreo izay hoe nareo zany dia mahazo amin'ilay hoe tosika fameno. Fanombohana ihany izy io satria fantatra fa fianakaviana mila an'izany fanampiana izany nareo voafatina arak'izany izay ny amezana anareo an'izao fanampiana izao. Ny ao anivon'ny FIDA no nisahana ny fifantenan'ireo olona marefo azo ny tosika fameno. Fandarana asan'ny fitondram-panjakana ity zany dia nisy ny fanentanana hoe izahay mahatsapa ny tena no marefo ny tokantrano dia ny ankaviana andeha soratra anarana izay ilay natao hoe pré-enregistrement izay teto amin'ny toerana ihany natao. Ka rehefa azonay zany ilay valo ny fanadihadiana natao tamin'ilay tokantrano dia miditra ao anatina système de traitement informatique dia tsisy tanan'olombelona mikasika mihitsy ilay anarana sy ny mombamomba azy fa tonga dia ny lista no mivoaka ary voalahatra. Dia rehefa voalahatra ny lista ny lisitry ny olona zany izay natao fanadihadiana dia no enti-manana ny mamaritra ny isany satria voafaritra ny isan'ny olona mahazo an'ity arakaraka ny enti-manana raha tsotsorina dia ny vola mety ho zaraina. Izay zany no atao hoe mekanisma nanaovana an'izao opération zao. Nahatratra 507 ny soratra anarana ho an'ny boriboritany fahadimy ary ny 590 ireo no voafantina nahazo ny tosika fameno. Voafidy tsinjara ny fandoavana ny fanampiana ny fianakaviana sahirana vokatry ny Covid-19 ny postra malagasy. Marina fa misy 709 sy 7 sy 1 hetsy sy tokantrano no misitraka ny tosika fameno eto Antananarivo, Toamasina sy Fianarantsoa izay toerana voakasiky ny fioboana. Nanomboka tamin'ity herinandro ity ihany koa ny fizarana mahaimaim-poana ny Covid Organics. Ny fitondram-panjakana no nisahana izany ary nandritra ny fanombohana ilay fizarana ny tosika fameno teny Alarby teny no nampahafantaran'ny filoham-pirenena fa dia azo izany mahaimaim-poana avokoa ny isa tokantrano. Dia tsika moa eto dia miady amin'ity valana aretina ity izao tontolo izao. Tsika dia izao anan'Andriamanitra lehibe fa isika teto Madagasikara noa mahita sy nahita hoe inona ny tambavy ahafahana miaro ny tenatsika mba tsy voany zany valanaretina izany, izany tsitonykaretina izany. Dia zay koa no mahatonga anay eto androany satria nareo rehetrarehetra reo zany dia isaky ny tokantrano aloha, tokantrano rehetrarehetra dia ho zaraina n'ilay tambavy avokoa. Zao tsika amin'ny teny zao maro ny firenena izay miantso atsika eto Madagasikara, miantso ahatra amin'ny alina fakomaly isan'andro hoe andefa avion zay, andefa fiaramanidina zay fa mba omeo an'io tambavy io. Dia osy izy zao hoe ny vahoaka malagasy aloha ny omeny, tsy maintsy mahazo daholo ny vahoaka malagasy dia vao moderany maro no sa tsy mahazo. Dia zao zay ny famezam-pahasoavana amen'Andriamanitra atsika, tsy misy tambony ary tsy misy vola angatahana avoaka malagasy. Noho izany dia mahaimaim-poana ny anomezana an'io avoaka malagasy aminareo reto no anisan'ny mahazo an'izany voalohany. Efa mitondra ato maromaro dia ho zaraina daholo anareo rehetrarehetra eto zany. Reto ilay izy. Ka azavaiko ihany ny fomba isotonan'izy ity. Izy ity moa dia tambavy amahatambavy anazy zay dia manamafia antiarovana ny vatana. Zay zany mba tsy ho alenileny, mba tsy hitandrany tsy mikaretina. Miaro amin'ny tsy mikaretina rehetra.
miaro amin'ny tazo ihany koa izy ity tsy mora voantazo sika rehefa fisoloha ty ary miaro amin'ny aretina ny avokavoka sy ny fahasetorana satria zay ny faran'io coronavirus io manomboka sepotra ny olona dia rehefa sepotra dia zay ny mahatonga anazy ho faty amin'ny farany dia zay zany no amezana anareo izy ty dia ao anatin'ny finosana dia mahavita eo amin'ny olon-dehibe anankitelo eo finosana iray mandritra ny herinandro dia ny finosana anankiray zany ataonareo ao anatin'ny ampampitrahana ny rano 2 litatra inonareo tsara mare tsara dôly zay misy finosana anankifito anatin'ity fa finosana ray isan'andro hoan'ny fianakaviana anankiray finosana ray dia ampampitrahana ny rano 2 litatra dia avela mangotraka mandritra amin'ny 2 litra ao iny vita ny 2 litra dia isorona eo amin'ny afo dia avela ao mandritra 5 litra dia tatavanina rehefa avy eo dia vita zay dia zay no zaraina sotonareo ao tokantrano 3 centilitra indro sotro an'ny olon-dehibe isan'andro mandritra 7 andro ary 3 centilitra indro intelo isan-kerinandro zany hoe milalerana ray andro ho an'ny ankizy ny vehivavy bevoka ny olona no tsy mahazo misotro ny vehivavy mampinono ihany koa dia tsy mahazo misotro an'izy ity mba hitandrovana ny fahasalamany an'izy ireo 20 ny fitsirihana nataona ny testa zany nanomboka omaly atoandro hatramin'ity andro androany ity fitsirihana ny aretina coronavirus io zany fantatra tao anatin'izany fa lehilahy iray 5 taona ary monina ny Tomasina any no nahitana ity trangana aretina coronavirus ity ary misy ihany koa ny sitrana ao anatin'izany hatreto zany aloha dia 12 ny fitambaran'ireo sitrana raha toka 12 ireo mbola manaraka fitsabona ankehitriny fa lafo vaovao hafa tanteraka kosa indray misy fiantraikana lehibe eo amin'ny fiainan'ny orinasa iray ny iray volana mahery tsy niodonana ary nanatanterana fioboana ho an'ireo mpiasa eny anivon'ireny orinasa ireny fiantraikana ara-toekarena mazava ho azy no misongadina ao anatin'izay ho ny fanazavana ireo mpandraharaha mivondrona ao anatin'ny fifim-pamaha tsy nisy mihitsy mivola miditra amin'ny orinasa maro raha hoan'ny fikambanana misy anay fifim-pamaha zany dia teo amin'ny 70-90% ny mpikambana mahitsy zany dia nisy fienana be dia be mihitsy ny asa zay natao ka tsy vitsy tamin'ireo mpikambana no voatery somary nampiena nisy mpiasa tao aminy zay zany le hoe chômage partiel ka zay zavatra zay ny vahitanay azy raha tsy misy fepetra aingana diaingana ao anatin'ny fotoana foy rehefa fitondram-panjakana dia mety lasa tena atao hoe fikatsona mihitsy ho an'ny orinasa maro izy io nisy tokoa ny fioanany arahana tamin'ny solitenan'ny gouvernement tamikasika ny hoe inona ny paikady analefahana amin'ny fiantraikan'ity fiobony ity eo amin'ny lafiny ara-toekarena indrindra fa amin'ny fiainan'ny orinasa ny betsaka ny sosokevitra nalefanay tany fa ny zavatra misy dia zao tsy maintsy amena tosika na fanampiana ara-bola mihitsy ny orinasa ahafahan'ny orinasa manohy ny asa famokarana zany ary etsakilany ko nefa tsy maintsy amena tosika fanampiana ara-bola koa ny mpiasa mba ahafahan'ny mpiasa mitazona ny fahefa-mividiny ka ahafahan'ny manjifa ny vokatra zay vokarin'ny orinasa izay ny fipetra farafahakeliny tsy maintsy ilaina ahafahana mampodina ny toekarena zany ao anatin'io ka mikasika ny hoe fanampiana ara-bola ho an'ny orinasa dia zay mihevitra fa tokony mihitsy ao anatin'io plan de mitigation zany hojerevana zay mety ahafahana manampy ara-bola ny orinasa amin'ny fandoavana ny knapsa sy ny fahasalamana amin'ny ostina ny amitina ny tahaka an'izany satria fiainan'ny orinasa io ary indrindrandrindra koa fiatraikany amin'ny fahasalaman'ny mpiasa mihitsy ka zay ny amin'iny ary zavatra irinay koa dia tsy maintsy misy atao hoe fijerevana amin'ny faobeny mihitsy amin'ny fanalefahana ny tahany findramam-bola ihany koa na ny taux d'intérêt zany mba ahafahana manosika ny orinasa ahafahany manatsara ny vola enti-manana ahafahany mampiodina ny toekarena sy ny asan'ny orinasa mihitsy zany mikasika ny hoe fanampiana ny mpiasa mba ahafahany mpiasa mitohy manjifa ny vokatra amin'ny fanatsarana ny fahefa-mividiny
dia mihevitra mihitsy zahay fa tokony mba tsisy fandoavana irisa ataon'ny mpiasa zany fa kosa amena amin'ny mpiasa manontolo zany zay hitatakalon'izay irisa zay fa tsy hoe tazomin'ny orinasa akory ireo zany mifahafahakely ny aingana diaingana hitanay hoe tsy maintsy tokony ho atrehana mikasika an'izay hoe fanalefahana n'ity fiobony ity sy ny fetraikany mitoefareny. Nidina teny akady fotsy teny kosa androany ny teo anivon'ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy nanao ny hetsika fizarana arotavy izy ireo raha tsy haivina moa zany tao anatin'ny lahateny ny filoham-pirenena dia nanome baiko ny amin'ny tsy maintsy hanaovan'ireo mpivezivezy an-dalambe ny arotava ary ny tanjona dia ny tsy hiparitahany ilay arety mandoza ny coronavirus. Tsy maintsy mitondra arovava avokoa izay rehetra mivoaka ny trano ary hanomboka amin'ny alatsinainy 17 aprilo avy izao dia isy ny sazy fanaovana asa ho an'ny tombontsoan'ny be sy ny maro hiatra ho an'izay tsy manaraka ny fepetra. Anisan'izany ny famafana lalana, ny fandraofana fako ary ny fikarakarana zaridaina iombonana. 7 ora mialohan'ny fampiarana ny sazy ho an'izay tsy mitondra arovava nanatanteraka hetsika manokana fizaran'izany ny teo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy. Arovava miisa 4,000 no zaraina tamin'ny mponina tetsy ankady fotsy androany. Nataony teto amin'ny fokotany moa androany zany dia nampamela lakolosy ireo zay maraina fanentanana olona andrain'izay tambavy zany dia fomba nanaovana azy zany androany araka ny hitanareo zao milahatra zany ny olona dia manasa tany ohatra mazatra arjaina tsara ny ray metatra mitondra carnet ihany moa zany zay mahazo any zany dia mizara akazo-dozy koa zay ho an'ny olona zay mbola tsy manana mihitsy zany teto an-tanàna sy ny manodidina rehetra. Miaraka amin'io moa zany amin'ilay fizarana n'ity tambavy ity zany androany dia ny ministèren'ny aménagement du territoire sy ny travaux publics to zay zany teto ankadifotry. Ateto dia voaja ny fepetra fisorohana ny coronavirus ray metatra elanelana ary tsy maintsy nanadio tanana tamin'ny gel désinfectant avokoa ny rehetra mba hialana amin'ny fiparitahan'ny coronavirus. Nova disika anahy mba hiarovana an'ilay aretina zany mba tsy ho azony hoe vonona ny ianao tia latsany hoe fampiasaina fa tia aloha no le lahatra eto avadinkandraha dia mba hiaro tena amin'ilay fiarovana amin'ity Covid-19 ity Covid-19 ka le toetrandro koa fa mivarova dia aleo miaro tena aloha dia araky ny teny olona zany hoe mba ilaina ihany le fiarovana amin'le efa tsy tabeny ihany moa ty izy ty dia mba miezaka mba miaro tena fotsiny mba tsy hovoan'ny aretina satria indray mandeha any ny aina ao anatin'ny fiainana tsy inona. Ankoatr'izany dia nizara ihany koa ny tambavy CVO ary finosana ho an'ny mponina teto ankady fotsiny avy amin'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy. Efa roa alina amin'izao ny arotava izay voazara tao anatin'ny commune Ambohitrimanjaka. Ny gendarmerie pirenena no nisahana ity fizarana ity tao anatin'izany commune izany. Ireo tena sahirana ara-pivelomana, ireo mpianatra rehetra nala fanadinana, ireo no natao lahara-pamehana ary ihany koa ny sitraka voalohany ireto arotava ireto. Arovava 5,000 isa no nozarain'ny gendarmerie pirenena teny amin'ny commune Ambohitrimanjaka tamin'ity androany ity. Izany dia noho ny fahitana sy ny fahatsapan'ny jeneraly Ravalomanana Richard, sekretera-panjakana miadidin'ny gendarmerie pirenena fa tsy mbola ampy ireo efa nozaraina nanomboka ny alarobia lasa teo. Avy amin'ny jeneraly Ravalomanana Richard ireo arotava fa kosa natolotra tamin'ny anaran'ny gendarmerie pirenena. Nahatratra 2 alina ireo arotava no efa nozaraina teny amin'ity commune ity tamin'ity herinandro izay vao avy nolalovana ity. Nisitraka izany androany ireo olona tena sahirana ara-pivelomana ary ireo mpianatra rehetra anala fanadinana. Ireo sekoly rehetra na ny miankina na ny tsy miankina amin'ny fanjakana dia nahazo izany avokoa. Nakasitraka io fihetsika nasehon'ny zandary amin'ny fanampiana ny mpiarabelona, indrindra fa ny fanakaikazana azy ireo ny fokon'olona sy ireo tompon'andraikitra avy amin'ny sekoly. Indrindra dia misaotra betsaka indrindra ny filoham-pirenena Jaina Andrinina Rajoelina. Faharoa manarakarak'izay sorana ireo androm-panjakana izay niara-niombona sy niara-niady tamin'ity aretina coronavirus ity. Ary ankehitriny tonga eto amin'ny commune Ambohitrimanjaka fokontany nampamahitsy ireo élément-ny avy eo ministera ny gendarme izay nitarihan'ny Andriamatoa colonel izay sy ny ekipany rehetra zany isorana azy ary tena isorana be dia be mihitsy satria
hita fa tena lavrary sy to tanteraka ny teny zay ny lazainy ary tanteraka ty fotony aty amin'ny fokotany ary afapony vahoaka amin'izao fotoana zao. Misaotra betsaka ny gendarmerie nanao ny asany tety amin'ny commune Ambohitrimanjaka, commune Ambanivohitra Ambohitrimanjaka na mikasibosy ho an'ny sekoly rehetra. Dia mankasitraka indrindra toko satria anisan'ny fomba anankiray entina miady amin'izao aretina coronavirus zao ty fitaovana mahomby ity izay natolotra ho an'ny mpianatra sy ho an'ny mpampianatra. Ya dia faly moa zany nazo an'ity kasibosy ity atao amin'ny fokotanam-pamahitsy Ambohitrimanjaka dia misaotra an'ireto tandro filaminana be dia be mahafatifaty reto fa dia nahainy tsara mihitsy ny nandamina an'ilay izy na dia tsy tonga teto daholo ary amin'ny vahoaka satria tapoka ihany nandalovan'ny zareo fa dia mankasitraka ny mpanome dia mankasitraka ny fikarakarana teto amin'ny fokotany. Tsy ho ampy ho an'ny vahoaka rehetra ao anatin'ny commune Ambohitrimanjaka ireo arovava nozaraina hoy teo anivon'ny gendarmerie-pirenena fa kosa fandraisana anjara fotsiny ihany ny azy ireo. Hatramin'ny kely indrindra hatramin'ny zokiny indrindra tena azo ny fiarovana avy amin'ny gendarmerie androany hiadina amin'ny valanaretina coronavirus. Ankoatra ireo vahoaka dia nahazo ny anjarany ihany koa ireo zandary rehetra sy ny ankohonany miasa ao amin'ny poste avancé Ambohitrimanjaka. Fa ho fanampiana ireo olona tena sahirana dia nanamboatra irony antsoina hoe bidon ireny nahatratratra any amin'ny 300 ireo mpianatra enina sahan'ny ivitoerana Maison Claire et Jeanne ahafahana mampisitraka azy ireo maimaim-poana ireo fanasana tanana sy fanasana fidiovana zany marimarina kokoa amin'ny savony izay ny tanjona raha ny fanazavana nentin'ny italian'ny ONG Manda Andriamatoa Miartso Razakaniaina robinet arivo isan'andro ihany koa no hozaraina eny anivon'ireo toerana misy rano ahafahan'ireo olona sahirana ireo ihany koa misitraka ny fampiasana rano fisotro madio sy ahafahan'izy ireo miaro ny tenany amin'ny asa izay tanterahany ihany koa izany rehetra izany ary ihany koa miaro ny tenany tsy ho azo nylay valanaretina coronavirus. Ampitombona hatrany moa ny fanamboarana ireo bidon ireo araka ny fanazavana ary dia ho aparitaka ihany koa amina toerana samihafa ny tombontsoa tahaka izao. Ankoatra izay dia nisy ihany koa ny fizarana vary, ny menaka, ny voamaina ho an'ireo sahirana rehetra asany ity ONG ity. Fa mbola hijanona ao anatin'izay tontolon'ny fahasalamana izay ihany sika ankalazaina androany 20 aprily ny andro maneran-tany adina amin'ny tazomoka manomboka amiko ny fandraisana andraikitra nafoanana ny tazomoka io ny loha hevitra niraisina tamin'ity taona ity indro ary ny fanazavana entin'ny minisitra ny fahasalamam-bahoaka. Tompoko lahy sy tompoko vavy ankalazay androany 20 aprily ny andro maneran-tany iadina amin'ny tazomoka na paludisme. Voalohany teniko dia miarabantsika iaby magnerana nosy magnaraka an'izao fandahara zao. Ampatsahiviko eto fa ny tazomoka dia arety mifindra ary mahafaty fa azo tsaboiny tsara sy soroa. Raha tamin'ny tao 5 ny gouvernemanta malagasy dia niezaka andresy ny tazomoka nefa amin'izao fotoan'izao tao 20 mampalahelo ny mahita fa mboa manjato ny olo maty noho ny tazomoka ity. Ny valanaretin'ny tazomoka dia hita tagny Vohibe ary miseho amin'ny faritsy Beora any Atsibatsinano ohatra. Manao niezaka ny fitondram-panjakana mila famatsim-bola hiadia amin'ny tazomoka ity miaraka amin'ny mpiara-manantoka. Fa aly amin'ny tazomoka zao alitsika iaby. Ho fiarova amin'ny tazomoka andaotsika iaby mba hiroro agnatin'ny lay. Ampirisy kokoa nareo ampela bevoka mba hagnanto tom-pahasalamana hisafo ary hihina ny oly hiarova amin'ny tazomoka. Olo voan'ny tazomoka zao mafana vatany ka laha fa zay magnantogna mpanentany ara-pahasalamana na tombom-pahasalamana malaky. Mitoliky manokany amintsika mpiasan'ny fahasalamana manerana nosy aho na mafy aza miaditsika amin'ny coronavirus dia aoka tsy ho alignotsika ny asantsika andavanandro amin'ny mahampiasa mampitsabo antsika toy ny fanaova vaksiny ny nanakitsika ny fikarakarany ray aman-drentsika reo ny fampiteraha tsy hahafaty ny reny miady amin'ny arety mety hahafaty toy ny diabeta
na atotsy avo ary izay voafaritra fa maimaim-pona dia aoka mba tsy hangala vola amin'ny marary. Tompoko lasy tompoko vavy mbo agnatiny mialy amin'ny coronavirus tsika zao hajao ny fepetra fiarova ary henoy tsy tapaky ny fagnambarany filoham-pirenena. Eto ampagnaragna ny ady amin'ny tazomoka dia manomboka amintsika tsirairay iaby mba handreseny Madagasikara an'ity arety mifindra ary mahafaty ity. Misaotra antsika iaby na haritsy nanety sy ny heno izao hafatsy izao. Efa miditra tsikelikely ao anatin'ny vanim-potoana mangatsiaka isika, izany hoe ny ririnina zany tsikaritra fa dia efa misy ny herika ny tapany maraina sy ny takariva, misy ny torohevitra ara-tsakafo sy ara-pahasalamana omen'ny mpitsabo entina hiatrehana indray izany vaninandro mangatsiaka izany. Aza diny zany mitondra akanjo mafana mba tsy romana amin'ny kohaka. Ny trano tokony ho azo ny andro tsara, tokony azo ny rivotra satria ny trano mibokiboka lasa mampikohaka. Ny trano tokony tsisy vovoka satria lasa mampikohaka koa reny a. Ny sakafo tokony ara-pahasalamana, misy ny sokady sakafo telo amin'ny ankapobeny. Ny anankiray misy ny protéine, dia ina moa zany ny hena, ny trondro, ny soja, ny atody sy ny sisa. Dia sokady sakafo faharoa misy ny hery fiasana sy manome hafanana, ny vary, ny haninkotrana, ny zavatra misy farinina, ny menaka sy ny sisa. Dia ny fahatelo ny sakafo misy ny vitamine sy ny otrikaina isan-karazany, voankazo karazany maromaro isan'andro, dia ny legioma nany anamaitso. Ireo zany tokony betsaka indrindra amin'ny sakafo antsika isan'andro. Tsy voatery be dia be fa misy singa maromaro, ohatra hoe ny tongolo gasy, ny tongolo, ny sakamalao, ny voatabia, ny karaoty, ny akondro, ny voasary, ohatra zany teneniko zany. Raha ny famatsiana herinaratra eto Antananarivo sy ny manodidina dia hisy fahatapahany zany mifandimby. Io ilay antsoina hoe délestage tournant raha ampitso raha ny fampitam-baovao avy eo anivon'ny orinasa JIRAMA. Misy ny tsy fahatombanana amin'izay famatsiana herinaratra izay ka tsy maintsy hisy ny fanamboarana. Ho hiatrany ny fanazavana. Misy tsy fahatombanana ny andron'ny zotra mitondra herinaratra 63 kVA mampitoy ny sous-station Anosizato sy ny poste d'interconnexion Ambohimanambola. Ahafahana misoroka ny loza mety ho ateraka izany dia iroso amin'ny fanarenana ny teknisian'ny JIRAMA ny alahady 20 aprily izao. Hiteraka fahatapahan'ny herinaratra mifandimby amin'ny toerana vatsian'ireo sous-station sy poste d'interconnexion ireo ny fanatanterahana ny asa. Marihana fa isan'ireo sampan-draram-panjakana antsoina miasa noho ny filana ny orinasa JIRAMA mandritra ny fanatanterahana izao drafitra ara-tsosialy ho an'ny fahamehana ara-pahasalamana izao. Lahara-pahamehan'ny orinasa ny fanatsarana ny famatsiana herinaratra. Nampitomboana araka izany ny isan'ireo ekipa manao ny dépannage izay miasa 7 andro ary 420 ora amin'ny 420 ora. Ara-pahasalamana dia ny lalàna dia mametraka mazava tsara hoe ny orinasa JIRAMA dia réquisitionné d'office. Inona moa ny dikan'izany? Dikan'izany dia ataon'ny orinasa JIRAMA ataholy zany ary amafisy ny orinasa JIRAMA ny asa rehetrarehetra ataony isan'andro, andavanandro zany. Dia misy zany ny fanamafisana ny ekipa izay miasa satria misy an'izao asa izay atao angana izao. Dia misy ihany koa nefa ny fandaminana sy maintsy apetraka mba azon'ireo mpiara-miasa ireo miasa amin'ny isan'andro. Misy ny fitaterana an'ireo mpiasa ireo, misy ny fiarovana ara-pahasalamana an'ireo mpiasa ireo, misy ny fanadiovana ny toeram-piasana mba analavirantsika ny coronavirus izay tonga eto amin'ny firenentsika. Nanomboka ny zoma 17 aprily 2024 larara-maitso tokana 3547 no azahoana ny JIRAMA manerana ny Madagasikara.
natomboka ny 13 aprily teny amin'ny fokotany atapony tosy ny fampiasana ny tolotra vaovao water service point by Jirama. Izy ity dia famatsiana rano fisotro madio amin'ny alalan'ny Sinibeandrano sy fametrahana toeram-panasana tanana amin'ny savony. Fiaraha-miasan'ny Jirama miaraka amin'ny UNICEF sy ministeran'ny rano ary ny fidiovana sy ny fanadiovana ity hetsika iray ity. Arahantsika an-tsara zany. Zava-dehibe ny fanasana tanana amin'ny savony, indrindra amin'izao ady ho fisorohana ny valan'aretina COVID-19 izao. Eto Madagasikara anefa dia mponina valo tapitrisa no tsy manana fitaovam-panasana tanana amin'ny savony ao tokantranony. Izay no mahatonga ny UNICEF miara-miasa amin'ny Jirama. Sinibendrano misa 400 manana adiratra amin'ny 10 metatra toratelo no aparitaka ao anatin'ny fametrahana ny water service point by Jirama, izay nampafantarina tamin'ny fomba ofisialy teny Itosy ny alakamisy lasa teo. Misy ihany koa ny fanentanana amin'ny fihetsika fototra ho fiarovana amin'ny coronavirus, iarahana manatanteraka amin'ny fokotany 230 eto Antananarivo sy fokotany 730 any Toamasina. Ity tolotra ity dia hitondra vahaolana azo tsapain-tanana ho an'ny mponina amin'izao amehana ara-pahasalamana izao, satria sady ahafahan'izy ireo misitraka rano fisotro madio no isitrahany fanasan-tanana. Ny vidin'ny rano io zany dia ohatran'ireny vidin'ny rano vidintsika eny amin'ny toerana fitsinjarana rano rehetra eny, izany hoe 500 ariary ny bidon 20 litatra. Mifanampitanteraka amin'ny Jirama ny ministeran'ny rano. Mandra-pahatonga an'izay vahaolana maharitra izay dia tsy maintsy mijery ny Jirama sy ny fitondram-panjakana hoe aiza ho aiza ny zavatra azo atao anisan'izany ity water service point ity dia tsy vidin'ny rano ilay izy fa sandany ilay fikarakarana ny fahatongavan'ny rano aty amintsika, dia izay no vola alohantsika tsirairay avy ety amin'ny any. Anisan'ny mora indrindra ny ety Antananarivo satria raha mijery ny toerana hafa atsika mety lafolafo izay ny sandan'ny rano izay alain'ny olona eny amin'ireny tobo ireny. Amafisika eto koa satria ao anatin'izay dia mezaka hatrany fitondram-panjakana manao an'izay rehetrarehetra ahafahan'ny tsirairay misitraka an'ilay rano, fa indrindrandrindra koa manao ahafahan'ny tsirairay ao anatin'ny amin'izao fotoana amehana zao ahafahan'ny tsirairay manatanteraka amin'ny fepetra rehetrarehetra momba an'izay rano fahadiovana sy fidiovana izay. Ny fametrahana ny water service point by Jirama dia isan'ny paikady hanatsarana ny tolotra omen'ny orinasan'ny mpanjifana. Amin'ny alalany no hanomezan'ny Jirama antoka ny famatsiana rano fisotro madio ary mampibelatra miandalana ihany koa ireo tolotra vaovao omen'ny mpanjifa ny manodidina ny rano. Dia izay indray ary ny vaovaontsika ary tompoko lasy vavy tamin'ity takarivan'ny sabotsy ity ho amin'ny alatsinainy indray izahay manome fotoananao, zany hoe sampana fampahalalam-baovao zany ankasitrahana avokoa ireo niarana molavolan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity takariva ity ho amin'ny alatsinainy indray zany no famehy fotoana etsika. Veloma tompoko.